Miarabantsika rehetra tonga eto amin'ny Facebook sy ny YouTube ny Masofo Amerikana. Androantsika dia manambahiny Andry Rajoberson zay nahazo vatsim-pianarana Fulbright. Ho alantsika ambavana izy androany ho antantanitsika ny lalana nandalovany nahazony an'io vatsim-pianarana io. Dia mametraka fanontaniana amin'ny Andry voalohany indrindra zany hoe izy moa ilay Andry ahoana ny tokony inona zavatra tokony fantatray momba anao. Andry moa zany anarako Andry Rajoberson dia Andry ny tena hoe fiantsoananako. Dia mpianatra tao amin'ny agro teny Ankatso 5 taona teo zany ny fianarana tao. Dia nivoaka tamin'ny taona 2015. Dia ny tena fianarana laniniko tao amin'ny agro tao dia ny mahakasika ny hoe agro management zany hoe ny mahakasika ny tontolo ambanivohitra sy ny resaka sehampiariana ny resaka fitantanana zany. Fa amin'ny sehatra agricole zany sy ny sehatra hoe tontolo ambanivohitra. Dia ny asa efa nataoko ny tena hoe efa nataoko zany ny asa mahakasika hoe fikarohana amin'ireny tontolo ambanivohitra eny. Indrindra moa zany fa ny fikarohana mahakasika ny fampandrosoana maharitra zay misy fandraisana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana reny zany. Zay zany no anisan'ny asa efa nataoko. Dia efa niasa koa ho ana ONG niasa tamina Tetikasa fanatsarana farim-piainan'ny Tatsaha tany amin'ny faritra avaratry ny Nosy iny tamin'ny faritra avaratra Atsinanana. Dia ONG NCB Aclu zany niasako. Dia ny tena asa nataonay Tetikasa fanatsarana farim-piainan'ny Tatsaha amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny coopérative zany. Zay zavatra hoe mbola betsaka ny tsy mahazo an'ilay izy raha eto Madagasikara manokana nefany manana zavatra tsara be ilay izy dia manana afaka entina hampandrosoana ny tontolo ambanivohitra eto Madagasikara. Dia ny azo lazaina hoe tena hoe traikefako zany raha par rapport amin'izay hoe fianarana natao sy le hoe asa natao zay dia eo amin'ny fitadiavana le hoe paikady ahoana ny ahafahana hoe raha misy zany fikambanana tantsaha na hoe coopérative zany eny amin'ireny tontolo ambanivohitra eny dia ahoana ny ahafahana mampaharitra anazy na ara économique io na ara social zany. Zay aloha zany mba hoe traikefa hoe ananako zany raha amin'izay fianarana vita zay. Ankoatran'ny fianarana sy ny lafiny arak'asa ahoana no ahafantarana ny Andry keo zany? Anisan'ny ahafantaran'olona anahy koa moa zany zaho koa anisan'ny nitarika ny fananganan'ny association hoe Our Challenge for Madagascar. Dia association ana tanora daholo zany zay mamboara anatin'izy io. Dia ny tena hoe tanjona zany dia ny fampandrosoana ny ataoko hoe communauté zany. Approche par communauté zany nataonay anatin'ny association io dia miezaka hoe inona étudiena communauté anankiray dia inona ny vahaolana mety amin'ilay communauté. Manana communauté anankiroa zany zao zay iasanay raha eto Madagasikara. Misy any Djorby dia misy any amin'ny faritry Feniriveste. Andro vitsivitsy izy dia efa andeha hizotra ao makany États-Unis zany anao ny andratso fianarana anao master's degree amin'ity vatsim-pianarana Fulbright ity. Ahoana moa ny fomba nahainoanao sy nahafantaranao an'ity programme ity dia ahoana sy ahoana ny fomba niomananao inona ny zavatra nataonao niomanana fanamboarana ny antotan-taratasy rehetra mba azonao lazalazaina aminay ve zao no nahafantarako an'io dia nanomboka tamin'izao fotoana zao nanomboka nafantatra azy dia nanomboka niomana inaby ireo lalana rehetra nataonao nahatongavanao amin'izao tanjona zao hoe efa andeha zany efa nahazo an'ilay izy ianao zao. Tamin'ny 2015 nisy nanana opportunité zany ako nandray anjara tamin'ny study abroad miaraka amin'ny Stony Brook ilay izy dia ao amin'ny centre Valby Ranomafana ilay izy no atao ilay study abroad. Dia ny tena atao amin'izy io dia fianarana sy fikarohana mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana eto Madagasikara. Zay zany natao amin'ilay study abroad. Dia mpianatra Amerikana zany no nifanerasera tamiko sy niara-nianatra tamiko tao amin'izy io. Dia nandritran'izay hoe fianarana sy fikarohana zay zany ako no natsapa hoe mbola tsy ampy fahalalana zany mahakasika an'ilay tontolo iainana eto Madagasikara sy ny hoe inona ny mety hoe vahaolana mahomby raha amin'ny fiarovana tontolo iainana eto Madagasikara. Dia tamin'izay zany ako no natsapa voalohany hoe tokony hanohy fianarana. Dia niaraka tamin'ny mpianatra Amerikana koa moa zany atao dia natsapa hoe any Amerika zany no tena hoe mba tiako andehanana zany amin'ny fianarana. Dia soa ihany nefa fa le recherche nataonay tao amin'ny centre Valby io zany dia niprésentena taty amin'ny ambassade ilay izy. Dia nandritran'ilay présentation zany rehefa vita ilay présentation dia nanana occasion ako niresaka tamin'ny mpiasa tato amin'ny ambassade dia mba nanontanytany hoe inona ny mba opportunité na bourse misy zany.
raha ohatra hoe ho any Amerika. Dia tamin'izay nahafantarako ny Fulbright voalohany tamin'ny 2015 zany. Dia rehefa nafantatra an'io zany ako dia nanao recherche en ligne amin'izay dia niezaka nitady hoe inona daholo ny fepetra ilaina, inona ny minimum mangatahana amin'ilay dossier sy ny tariny. Dia nanomboka tamin'izay zany dia efa niomana amin'izay zany tamin'izay fotoana izay. Dia nanomboka tamin'izay zany dia efa nanomboka niomana ny resaka hoe study objective, personal statement, fanomanana ny TOEFL sy GRE zany dia efa niomana tamin'izay fotoana izay. Zay zany le lafin'le fiomanana. Zao zany zao andeha hianatrano, ina moa zany zavatra ianaranao any, zavatra mitohy amin'ny zavatra efa nataonao teto fe sa misy somary mivoana kely amin'ny zavatra nianaranao teto, ina ny zavatra ianaranao any zany zao angalanao an'le master's degree any États-Unis? Ie, anamafy an'le fahalalana mahakasika an'izay hoe fampandrosoana maharitra ny tontolo ambanivohitra zany. Zay zany tena hoe tiako ianarana sy amafisina zany. Zay fahalalana kely mba ifananako zay zany tiako raha ohatra zao miresaka hoe coopérative zao dia coopérative plutôt mijery ny hoe économique social fa ny côté environnemental nefa important be raha eto Madagasikara. Raha iveratra zao ohatra ny tantsaha dia tsy maintsy ila tany zao izy ohatra. Nefa an'izay ohatra to dia mifanohitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana, fiarovana ny ala zany. Manintona anahy be zany le fahasimbany tany sy ala eto Madagasikara. Dia tia hianatra bebe kokoa momba an'izay dia ampivadiko nefa an'izy hoe tsy hoe hiaro an'ilay izy fotsiny fa ahoana ny ampandrosoana an'ilay omponina manodidina an'ilay toerana arovana koa nefany. Zay zany no tiako fantatra zany. Za zany mino fa raha ny fahafantarana mahakasika an'izay zavatra izay dia anampy be amin'ny fametrahana politika na hoe vahaolana mahomby ho an'ny izay hoe fiarovana tontolo iainana zay sy fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra zany. Hiezaka andalina ny hoe na ny lafiny ara-tsiansa io, na ny lafiny ara-teknôlôjika, na ny lafiny ara-tantara, na hoe ara-pomban-drazana, raha ohatra izay zany ny vahaolana azo atao, tiako fantatra be zany izay zavatra izay. Dia izay no anisan'ny hoe ianarako rehefa any Amerika. Ny sekoly andehanana moa zany dia ao amin'ilay hoe Yale University, anisan'ny ao anatin'ny sekoly sangany indrindra any États-Unis, ao anatin'ilay antsoina hoe Ivy League izy. Zany hoe anisan'ireo sekoly sarotra indrindra ny idirana ao aminy. Ao amin'ilay Yale moa zany andana niandry dia fantatra hoe inona zany zavatra miandranao any, inona zavatra tena manitikitika anao momba n'io sekoly io, inona zavatra tena ho fantatra bebe kokoa, inona tsy ahivontsika eto fa ny département idirany andry zany dia anisan'ny département anisan'ny ratsy voalohany izy dia faharoa amin'ny eo amin'ny lafin'ny fikajiana ny tontolo iainana any États-Unis. Zany io zany départementa mikarakara ny fiarovana ny tontolo iainana ary matanjaka indrindra ny États-Unis miresaka eo amin'ny fianarana eny ambaratonga ambony. Zany hoe andehana amina sekoly tena faran'izay sangany izy zany eo amin'ny lalam-pifanana andehanany. Dia inona ny tena mba andrasanao zany hoe omeny io sekoly, inona ny tena mampientanentana anao amin'io sekoly io? Tamin'izay hoe za nanao recherche tamin'ny 2015 zany nefa nijery université dia nisan'ny nanentana anahy indrindra zany tamin'ilay sekoly dia hoe le programme environnemental zany satria mijery zany ny école rehetrarehetra dia hitako hoe nisy nampiavaka anazy zany le sekoly na ny resaka hoe ny fepetra takiana fidiranao dia eo koa moa zany ohatra zany zao za koa andeha hianatra an'ilay sekoly tsy hoe tonga dia hoe mianatra fa mijery zany le sekoly hoe manao approche interdisciplinaire zany le sekoly, tsy hoe akory ny hoe zay olona nanana background environnement ihany ohatra mandeha ao zavatra ohatr'izay zao. Dia voalohany zao ny zavatra hoe anisan'ny antenaiko be zao le tonga any dia amerina ohatrany hoe misy karazana hoe famerenana kely zany atao zany rehefa tonga any, zany hoe ho anahako zao ohatra mety hoe agronome ataoko fa mbola tsy tena mahafantatra ny resaka hoe foresterie sy ny ala zao ako sy ny rano dia manome formation mahakasika an'izay mialoha zany le sekoly zao. Zay zao dia efa hitako hoe mampiavaka be an'ilay sekoly. Dia zay nisy nanentina anahako be koa tamin'ilay sekoly zany. Dia zany hoe zany rehefa tena hanomboka zany le klasy dia mba hoe mba manana efa tonga dia efa vonona zany. Zay zany hitako hoe mahatsara an'ilay sekoly. Dia eo koa moa le hoe anatin'ny Ivy League le izy dia hoe andeha hianatra ny ivelany ianao dia mba fantatry ny ray aman-dreninao zany hoe aiza le sekoly andehanana zany, au moins zany mba fantatry zareo. Dia zay koa zany nisany mba hoe mahafaly koa amin'ilay izy. Dia eo anatin'ilay sekoly koa
be dia be ny zavatra azo atao eo zany hoe afaka ny efa nomendrareo lista zao zay hoe inona daholo ny groupena étudiant misy ato, inona ny zavatra tsara atao zany, dia mba efa tafiomana koa zany ianao amin'izay fotoana zay, tsy de mampiomana be zany le école aloha, zay aloha ny zavatra hoe hitako tsara be zany e, dia zay. Efa nitenenao teo ihany moa hoe tena niomana ianao hatramin'ny fotoana voalohany indrindra nahafantaranao an'ilay programme hoe niomana tsara tamin'ny lafiny rehetrarehetra, na teo amin'ny akademika zany teo koa ny resaka teny anglisy teo koa ny fiomanana amin'ny lafiny isan-karazany. Inona zany ny eritreretinao hoe tena atohanao na tonga anao tena hoe ty atohako ty ny tena tsy hitovisako amin'ny olona fa ty zany tena facteur anankiray na tonga na voaray tamin'ity, iny mba azonao lazaina ve mety ho tsy ambaratelo izy fa azonao zarana aina mba ho lasa tsy ambaratelo ny hafa koa? Ataoko hoe amafisika any le hoe fiomanana zay ngamba, satria tsy na le Fulbright akory ny hoe tsy hoe miankina amina zavatra anankiray ianao fa ny zavatra rehetra anatin'io dossier anao zany important daholo, zany hoe zany miomana amin'ireo rehetrarehetra io zany ianao. Ny teny anglisy koa tsy azo atao tsinotsinona satria ny rehetrarehetra miainga avy amin'ny personal statement ianao, study objective, ny TOEFL, ny GRE teny anglisy ranoray daholo na zavatra rehetrarehetra zany, dia raha vao iny zany ianao faible dia fa tsy tafavoaka zany ianao amin'ilay izy, dia fahalalana an'ilay teny anglisy zany anisan'ny hoe mety hoe atohako zany, zay zany mety hoe atohako voalohany raha za mieritreritra zany. Dia ny formation nataoko koa zany ankoatran'ny hoe tao am-pianarana, ny field work zay nataoko dia nafahako ny fanerasera tamina mpampianatra avy any Amerika koa zany, dia reny mpampianatra sy mpianatra reny zany anisany nanampianahako hoe ohatra zao ahako hoe manomana ny essai reny zao, ny personal statement sy ny tariny, dia efa misy micorriger le izy, dia efa misy manampy hoe amboary kely ty, na ny resaka faute de grammaire zany na ny resaka hoe le style fanaovana an'le izy, misy nanampy betsaka zany le fanampiana e, dia le fanampiana koa tsy tonga ho azy fa angatahana zany le fanampiana zay. Ianao teo nilaza resaka hoe le teny anglisynao zany isan'ny atoa anankiray, mba azonao tenena hoe ohatrany ahoana ny fomba nianaranao teny anglisy zany, tsy teny akato zany fa ahoana ny fomba nianaranao teny anglisy, samy manana fomba fianarana mantsy ny olona rehetra, fa raha ianao manokana zao dia ahoana ny tena hoe nanamasahanao ny teny anglisynao? Raha ho anahako manokana tsy haiko zany na mety amin'ny olona rehetrarehetra, dia efa natoroko ny namako moa zany zay fomba fianarana zay, fa ataoko hoe vocabulaire aloha zany ny base, zay zany ny base rehetrarehetra, fa le hoe miteny sy manoratra, le miteny dia fijerevana film zay zany raha ho anahako manokana zay, fijerevana film amin'ny version originale zany version teny anglisy. Ny manoratra dia famakiana article, dia mamaky boky mety hoe lava be, fa article reny zany, article scientifique zay zavatra m'intéresser anao zany, dia zay ny vakiana, dia zay ny nampy zany. Rehefa tonga any États-Unis ianao, inona ny zavatra eritreretinao ianarana ankoatra ny fianarana zany, satria ianao any hiaina koa ianao fa tsy hianatra fotsiny, mety misy connaissance hafa na zavatra hafa tianao ianarana any États-Unis, inona ny zavatra teneanao ianarana any ankoatra ny fianarana? Asana mbola fianarana ihany zany, ny resaka communication sy public speaking zany tiako mafisina be, satria za mahatsiaro hoe faible be amin'izay zavatra zay, satria za zany mbola ataoko hoe anisan'ny ataoko hoe pire zany e raha amin'izay lafiny anankiray zay, dia niezaka nianatra nanatsara foana zany, indrindra fa nanomboka tamin'ny hoe 4e année 5e année reny zany, dia hatramin'izao moa zany mbola manatsara foana, dia mietreritra fa hoe ny fandehanana ny Amerika zany mety hanampy be sy le fianaranao elona koa mety hanampy be amin'ny fanamafisana zay lafiny anankiray zay, dia anamafy koa ny resaka leadership, zay koa zany ny tiako mafisina koa zany rehefa tonga any. Ny resaka hoe activité, ohatra hoe activité sportive, dia
ny resaka activité any anaty rano zay ngamba ny reny mbola faible be koa am'ireny de ohatra hoe tsy fantatro ny resaka kayaking reny zay zany mba tiako hoe andre anjara be am'izay zavatra zay. Iny ny teninao farany mba misy zavatra azonao ambara farany fe anakatona antsika zao famelabelarana fofo izao. Afatra fo ngambany ho an'ny mpijery sy ho an'izay olona hoe mba te andre ahazo ny vatsim-pianarana Fulbright zany de afatra voalohany angambany de hoe azo atao tsinontsinona ny teny anglisy zany satria any zany ny bazin'le izy rehetrarehetra de ny afatra faharoany azo atao tsinontsinona koa ny fiomanana satria tsy mitovy le olona hoe niomana ny ametraka an'le ananao candidature sy ny hoe ny olona hoe tataitra fotsiny le hoe fanohizana fianarana zany tsy hoe te amin'ny fianarana te ho any ivelany na ohatra zao de zay fotsiny zany hoe de hoe te amin'ny fianarana de ametraka candidature tsy zay le izy fa mila fahavonana be sy détermination zany anatin'le izy de fatary tsara zany ina ny tianao atao de manaova an'le demande de ny afatra fahatelo de hoe azakivy zay zany za koa raha ohatra hoe zany raha tsorina zany marina de tamin'ny 2015 de fa nanandrana nametraka atao Yale University mihitsiny fa mbola tsy nafeno an'le fepetra fa 2016 miaraka amin'le Fulbright zany nafeno an'le fepetra de vao may tsara be koa izy niaraka tamin'ny bourse izy de vao may tsara be de aza mora kivy zany am'le hoe raha ohatra hoe tsy mahazo amin'ny voalohany fa manaova foana zay zany ny afatra ho an'ny mpijery. Efa voafity ny andry tanteraka angamba ny zavatra tokony amaranako azy fa de ny hoe ny teny anglisy de ny fahavononana détermination de mila tena matotra zany mikarakara le izy fa tsy tataitra fotsiny araka ny voalazany teo de azakivy fa fananana le izy de zava fananana le izy de zay sangany ihany no raisitsika fa be dia be ny sangany any anatin'ny vahoaka any de miandry atsika indray amin'ny taona manaraka fa de mirary soa ny andry tsika vita soa matsara de mafita be misaotra indrindra.